Miasa izaho, mitombo Andriamanitro. Aleloia, za izaho nomenao voninahitra, fa ny anaranao irery ihany, anaranao irery ihany no ny famindrampo sy ny fahamari. Ampio zahay, ampio zahay, ampio izahay anity tena be. Afaka mihira mafy loatra amby antsika avy fotoana isandratana, isandrata ho sanatria mba hisy rehareana afa-tsy ny azo fijalian'i Jesoa. Asio kobatanana amin'ny amena mafy be azafady a. Voalohany dia misaotra ny filohan'ny fikambanana mivady mianakavy, misaotra ny coordonnateur rehetra nikarakara izao fahavitana izao andraikitra goavana izao, misaotra ny tompon'andraikitra rehetra eto amin'ny foibe natanteraka izao fotoana izao. Faharoa, miantso izay rehetra nisia sy nisintaka tamin'i Jesosy Mamonjy izay birao vaovao mba hiverina eto Betela an'i Jesosy Mamonjy Ankorondrano amin'izay. Misy amen mafy be ve izany tompoko azafady? Na ny na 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 nakany amin'ny afaka, na nakany amin'ny famonjena, na nakany amin'ny mpamonjy, na nakany amin'ny Jemima, na nakany amin'ny MA, na nakany amin'ny 67, miantso anao zahay, miverena e! Amen tompoko. Miverena fa mamela anareo zahay. Miverena fa vonona handray anareo zahay. Ianareo rehetra manao FB, biblio zany fa miantso an'izy ireo i BCP vaovao a hiverina eto Ankorondrano indray. Zay rehetra manaiky an'izany manao amen mafy be tompoko. Na dia impito amin'ny 70 aza mamela anareo zahay. Amen tompoko. Fahatelo sa fahafiry? Misaotra amin'ny mpiara-miasa rehetra. Mankasitraka Pasitera isany avy any amin'ny faritra atsimo, avaratra, andrefana, atsinanana, ny eto afovoan-tany. Izao no faniriako amin'ity birao vaovao ity, hifanandratra isika. Te handre amen amin'ny pasitera rehetra azafady tompoko. Mba raiso ny tanany eo akaikintsika dia hifanandratra tsika hoe. Hifanandratra tsika. Mpandray tanana daholo ny pasitera rehetra hifanandratra tsika. Zay ny faniriana pasitera, tsy hifampietry fa hifanandratra. Hifanandratra! Aleloia! Manarak'izay, mirary fandresena ho an'i Jesosy mamonjy rehetra manerana an'i Madagasikara amin'izao ady atrehina izao. Aleloia! Pasitera Mamy Jeannot Rafanomezantsoa any Ambanja mipetraka mitondra fivoriana, mbola mikatona ny fiangonana any, mbola mikatona koa ny fiangonana vitsivitsy toy ny Brickaville, Tsaronenana sy maro hafa koa. Enga anie amin'ny alalan'izao birao vaovao izao ny hisokafan'ny fiangonana rehetra. Asio ambony be ny tanana dia manaova amena mafy be e! Tena fanaon'i Sera Daoda isaky ny manao amena izy dia mananga-tanana foana. Azay nahitako an'i Jesosy Mamonjy a! Efa niditra teto aho mbola mbola zaza tsy ampy taona dia manandra-tanana ny olona. Tsy mila entanin'izany ny olona taloha manao aleloia mafimafy. Fa mitory teny ireo mpanompon'Andriamanitra taloha ireo a, mirotsaka ho azy ny aleloia. Ohatran'ny rano be eto Ankorondrano. Aza indray ny angatahantsika hiverina eto amin'i Jesosy Mamonjy. Amena ho an tsaratsara amin'izany azafady. Tara loatra ny amena anareo. Dia hoy koa ny zavatra nitranga tamin'izany. Vao mandalo amin'iny devana Ankorondrano iny ny domiaka tonga dia mikarapoka. Noho ny inona? Herin'Andriamanitra eto Ankorondrano. Izany ny tantara izany. Dia izao no teneniko aminareo hoe ho averintsika ny tantara. Samia miteny an'izany hoe averintsika ny tantara. Averintsika ny tantara marere nareo azafady e! Dia raha mahita ny film ny Evangelisation Frère Daoda teny Alakamisy Fenarivo nareo a, dia mirehitra mihitsy. Mirehitra mihitsy. Aty hahita pasitera sy mpino mirehitra daholo manomboka androany. Amena mafy be. I Frère Daoda no nitoriteny teny Alakamisy Fenarivo a, dia misy stylo eny an-tanany. Fy stylo eny am-pelatanany eny fa mitoriteny izy a. Potipotika. Fotsy ohatran'ny sira, miraraka avy eny am-pelatanana eny, ary mandehandeha eran'ny estrade izy miaraka amin'ny kopa-tanana. Ary indraindray dia izay tafiditra ato amin'ity birao vaovao ity, dia indraindray dia misy olona miteny hoe, rehefa misy pasitera mafanafana mandehandeha dia, ah zao ve dia mba mety? Mety io rahalahy fa ataovy ah. Aleloia! Izany ny fondaterantsika mandehandeha mitory teny. Za tsy manome tsiny an'izay tsy mihetsika, izay tsy mandeha, fa aza aza manome tsiny rehefa tsy manoto zay aza omena tsiny. Fa zany, jereo le film tery Lakamisy Fenarivo, hozy frera daholo eny ambonin'ny lapihazo. Ayayayayayayaya! Herin'Andriamanitra tsy takatry ny saina. Ah! Tena ho ataon'Andriamanitra amin'i Jesosy mamonjy indray izany. Marere ny amen, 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 amen. Izao ihany ny tanjona, izao ny faniriana, dia ny hamerina ny tena herin'i Jesosy mamonjy hatramin'ny farany. Ah, vavaka hono Pasitera Raseta, kambonorona milatsaka azy eo amin'ny dalazy eo tsy atao opération. Kambonorona, milatsaka fotsiny, tonga dia eo. No ny herin'Andriamanitra. Nampiavaka an'i Jesosy mamonjy, herin'Andriamanitra. Mba hiverenan'ireny rehetra rehetra lasa nankany ireny aho, dia alao hitan'ny masony eto Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina hoe mbola miverina amin'ny tena hery indray Jesosy mamonjy. Ho ela velona, ho ela velona, ho tahian'Andriamanitra. Misaotra tompoko.